ampifaliana marakariva ry avana naozontsika miaona toy izao miainy ten'Andriamanitra indray le ianarantsika vakentsika enotsika isan'andro hitondra ny tsara hitondra ny fahatokitsika n'Andriamanitra. Ho aminareo ny fahasoavana famindram-po fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Talata 10 febroary 2022 ivanjinantsika lohevitra manao hoe mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Andeha ry havana hidira sakalazan'Andriamanitra isika. Indro maso Jehova mitsinjo izay matahotra azy dia izay manantena ny famindram-pony mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamelaza raha misy mosary. Ny fanahintsika miandry an'i Jehova famonjenantsika sy hampingantsika izy fa izy ny faliny fontsika satria ny anarany masina nitokitsika. Jehova aoka ny famindram-pony hitoetra aminay araka ny anantenana ianao. Amen. Oh
mivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra io, Andriamanitra pampahery ianao, ka mendrika io dia raina, ary tsy misy manakina anao izany no ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsindro ary mamonjy sy miaro anay ianao. Ary misaotra anao izay ny amin'ny famondram-ponao fa mandamina ny fiainanay ianao ka afaka manavao anay isan'andro koa noho ny anaranao masina. Tompo, mahatsiaro ny teninanay sy mifahatsoanay izay. Fona aminao, mamelany erikay, mamindraha fo aminay. Fanamasono, midira ty anatinay ray saino sy andray niafatra tsara avy amin'ny nofinaina omeno anay izay. Mitenena to favonitenanao izay, hiavozanay morona fanomponanao. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ravana malala ny nofinaina ho antsika amin'ity dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo fa 5:100 ny 1:200 ka hatramin'ny 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Aoko tonga amiko ny famondram-ponao Jehovah, dia ny famonjenao araka ny teninao. Dia mahaly izay miteny ratsy aho satria mahatoky ny teninao. Ary aza dia esorina mivavako ny teny marina, fa miandry ny fitsaranao aho. Dia hitandrina ny lalanao mandrakariva aho, dia mandrakizay doria. Ary andeha amin'ny malalaka aho, fa ny didinao no tadiaviko. Ilaza ny teny vavolombelonao anatrehan'ireo mpanjaka aho, ka tsy menatra. Ary iravoravo amin'ny didinao aho, satria tiako ireny. Asandratro ny tanako amin'ny didinao, satria tiako ireny. Ho saintsainko ny didinao. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao trano ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy, ilay nitady ianao, ilay hamonjy ianao. Mofinaina vakina tamintsika teo ravana ny Salamo fa 5:100, ny 2:220 ka hatramin'ny 7:20. Salamo miantso ny famondam-pon'Andriamanitra, satria fantatry ny mpanao salamo fa mifamatotra amin'izany ny famonjena araka ny tenin'ny Tompo. Mamonjy ny tenin'Andriamanitra ka manafatahotra. Manafatahotra. Ny tenin'Andriamanitra no hitokina manoloanareo fahavalo. Tsy mamerina teny ratsy izay ambarana manaraka ny teny feno fitaka sy lainga mety ho lazaina ihany koa. Tsy mora koa ny mandahan-teny manoloana ny fahavalo. Ny tenin'Andriamanitra, teny tsara sady mamy, teny marina, feno fahasoavana. Izany no atolotra ireo mitsangana ho fahavalo. Jesosy Kristy ry avana dia nampianatra fa tokony ity na dia ny fahavalo aza. Tsy fisaina kristiana rahateo ny mamaly ratsy ny ratsy, fa hoy Paoly hoe aza mety ho resin'ny ratsy ianao, fa reseo amin'ny soa ny ratsy. Ny afatra faharoa anao ry avana manao an'izany dia izao hoe ny tenin'Andriamanitra mamonjy antsika io dia iravoravona. Maneho fahavononana hitandrina ny lalàn'Andriamanitra ny mpanoratra reto ry avana. Hitantsika amin'ny 4:20. Antenainy fa hitondra fanafahana sy antoka ho azy zany ka ananana fahasahiana, tsy amikenatra, hijoroany vavolombelona eo manam-pahefana. Ny asa rehetra tanterahany dia hifanaraka mandrakariva amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny fitiavan'ny tenin'Andriamanitra no manosika azy ianao izany rehetra izany ka hiteraka fifaliana ary ho tonga firavoravona ho azy. Tenin'Andriamanitra ry havana malala no loharano tsara indrindra anorenana ny fifaliana satria maharitra mandrakizay. Dia hoy ny teny, ny lanitra sy ny tany ho levina fa ny teniko tsy mba ho levina. Saina izany ry havana, ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Mivavaka isika. Andriamanitra sotra noho ny mofinaina ny menao anay izay milaza fa Andriamanitra manafatahotra sy azo iravoravona ny mpamonjy anay. Mivavaka aminao izay ny amin'ireo asa nomenao anay, velomanay, amelomanay ny ankonana. Ianao no anavaonay hatrany amin'ny fifandraisana ny mpiara-miasa amin'ny tsara mandrakariva. Tompo, mio asa ireo mitady izany. Tompo, vavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao anendry ny rofo sy ny aretina rehetra ary anala izany. Ary ame fahasalamana, toany ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azony manjo, ampio ireo mareo sikola sy sahirana, tsinjovy ireo any am-pigadrana. Hitahery amin'ny azakazaka ataonay ka amparezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra. Tao io ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo, vonjeo ny firenenay, eny avoto izahay, anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, sy vavahanay, no angatanay sanaovanay izany miomoka amin'ny vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay ny an-danitra,
ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mehony an'io izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny helikay tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fanohan'ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha finoana riavina ny tsodrano, toetr'Andriamanitra anao ao amin'i Jesosy Kristy ho fiainanao anao. Hitasiaranao ny Tompo, hijerinareo ankamoram-po ny Tompo ka hiantra anareo, andrainareo amin'ny kazavam-po ny Tompo ka menareo ny fiadanana. Amen. Tevan'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.